Aceto medaly volamena telo amby efapolo no azon'i Madagasikara. Mbola mitarika ny ilarana voalohany hatrany Madagasikara hatramin'izao. Horaintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny akon'ny lalao nosy tamin'ity androany ity. Namiratra tanteraka i Madagasikara teo amin'ny taranja judo tao anatin'ity lalao nosy andian'ny faraky amby folo tanterahana eto Madagasikara ity. Tao anatin'ireo medaly valo amby roapolo dia sivy amby folo no azon'i Madagasikara. Médaillé de la table compétition individuelle de Siva Mefour. Dans la Tanzania, Nazaoutsika, médaille d'or, Anaki, médaille d'argent, Anaki Team, de Niambo Mouzan, médaille de bronze. Voilà beaucoup engagé, 19 médaillés. La Zaina, on a une performance à la thérapeutique. Oany judo isantarika azon'i Madagasikara ihany koa ny medaly volamena teo amin'ny sokajy vehivavy naresy telo no iray ny reunionen'ny ekipa malagasy misy andry Laura Rasoanevo, Vitala sy ireo namany. Azon'i Madagasikara araka izany laharam-boninahitra medaly volamena raha toa ka faharoa ila reunion ary Nosy Maurice no larana fahatelo. Teo amin'ny Leila isantarika kosa indray dia medaly alimo no azon'i Madagasikara tamin'ny Samazava Ipon Intelo. Mila mafisina ny resaka taktika raha nambarany taleteknika ny judo. Mazava ho azy ny lesoka tsy maintsy misy na amin'ny resaka taktika ny ambany. Mafisina izany taktika izany nefa tsy azo moramora fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanaovana compétition internationale maromaro ny fanesinesy. Izay ny tena zavaratazana tamin'ity. Raha tany amin'ny lafiny ara-teknika na ny condition fizika. Tsy hoe lafatra akoriny fa azo lazaina hoe tsara ny préparation atao, planifie tsara ny entraînement, anaraka tsara ny périodisation. Raha no avy ny judo eto Madagasikara, ny akaiky indrindra aloha zao dia ny championnat d'Afrika senior izay atao ao Casablanca. Dia mbola misy ihany koa ny atletatsika izay adin'ny qualification amin'ny Jeux Olympiques. Ny amin'ny taona manaraka mbola be dia be ny projet na amin'ny resaka développement sy vulgarisation na amin'ny resaka renforcement de capacité ary mazava ho azy fa ny performance sy ny niveau dia iny dia tena anisany ao anatin'ny objectif amin'ny fédération mba hiakatra hatrany ny lentany atletatsika. Tsara araka izany ny vokatra ho an'ny taranja judo tao anatin'ity lalao nosy andian'ny faraky ambin'ny folo taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Andro fahatelo teo amin'ny taranja lomano medaly volamena roa alimo roa no azon'i Madagasikara. Noporofon'ny rary velona jolatan fa afaka milahatra tsara amin'ireo sangany aty amin'ny ranomasimendianina ny tenany izay ity atleta malagasy ity izay nanomatena nandritra ny taona iray tany Tailandy. Nandrobaka ny medaly volamena izy teo amin'ny 50 brasy ny 100 brasy. Fa za aloha herintaona izay ny nanao préparation hoe anomana ny jodisiny izay niovana tany Tailandy moa. Dia tonga mbola fotoana dia azo lazaina hoe tena efa niomana tamin'izay. Tena tombony anahy moa izany
le arako tena izay hoe le niofana izay a tany manko tena hoe spécialisé tamin'ny resaka hoe lomano fotsiny, izany hoe manao 10 séances d'entraînement par semaine. Izay ny travail tany nandritrany heriko. Manao hoana? Ah, nafina za manokana ohatra nahita hoe tena nafinaritra ilay izy a, ny organisation piscine tsara, condition rehetra ao an-tany. Ny azoko tenena aloha ny natation tena tsisy resaka miracle, raha ohatra hoe ianao za manao entraînement ataoko hoe indimy 5 séances par semaine zany a, sarotra be ny chance anamiday amin'izany. Satria ireo atleta rehetra ny ivelan'ny La Réunion sy Maurice ireo presque manao 10 séances par jour zay daholo, dia tao ianao zany tsy mafeno an'izay zavatra izay a, dia sarosarotra ilay izy. Mbola mendrandra medaly volamena firitra ho natao anatin'ity lalaonosy ity, inona ny mbola andraisanao anjara? Amin'ny talata zao ny course individuelle farany sur 200 mètres en brasse, dia izay zao ny antenaintsika hoe ho alaintsika ihany voalohany aminy. Isan'ny mpilomano nandrainy malagasy ihany koa Olian Tsara Bejaona izay nandrobaka medaly alimo teo amin'ny sampato. Zavavidako atreto aloha amin'ny ankapobeany dia azazana hoe mahafa-po satria navitany namontsana ny record national indray za namontsay fa fataovam-piance azy mitondra medaly alimo ho an'ny firenena. Amin'ny ankapobeny nanahoana ilay compétition? Nahitana hoe lesika ho antsika mety hoe tombony ho an'ireo mpifaninana, zany hoe zareo réunionnaise moa zany tena hoe mafy. Ataoko hoe eo amin'ny préparation angano dia zareo fa nanana fotoana lavalava kokoa par rapport amintsika tanaty préparation taratra anatyzinay. Mbola manantena medaily hoe inona mbola mety hoe misy chance de medaily ho azony olyantso ao anatin'ny le mbola épreuve manaraka? Anatin'ny sekondy enela angano fa tena hoe antenaiko farany izany a. Mbola mitoeram-piso ny fananana Andray Antsara Iranavelona Jonathan izay mbola andrasana ary andrandraina ihany koa ny androbahany medaly volamena. Fahatelo androany a, tao anatin'ny andro voalohany tsika nahazo medaily d'or ray a, nahazo medaily de bronze ray, andro faharoa ohatran'izay ihany. Andro fahatelo androany a, fantatra ny avo ny teknika ny reto réunionnais reto zany a, dia iady zay eo amin'ny relais 464 azy a, damasion. Rapitso ny andro fahaefatra manatenytsika fa mbola hitondra medaily ray Rarivelona Jonathan. Maninona moa ny hoe Rarivelona Jonathan a? Izy lefa nitenenina hatramin'ny voaloha fa milomano any centre afaka milahatra ary voaporofony fa resiny tsara ireto atao hoe La Réunion matanjaka reto. Dikan'izay zany dia izay zany no atao hoe ny any ambadika Jojo de Sili zao zany a, dia izay atao hoe entraînement lavareny a mba anakekezana ny zavatra nyainany Jonathan tany amin'ny centre groupe. Azoko tsara zay fanazavanao zay, afaka mamalahatra amin'ireo sangany rehetra na aty amin'ny ranomasimba indiana tsika zany a, na eto Afrika mihitsy ary tsy maninona, inona zany le tena mbola sakana tsy hahafahatsika milahatra amin'ireo mba ho anytarana? Efa naverina ampetiny resaky ny mpanazatra tany aloha ary efa tao anatin'ny tantara lomano a, ilay atao hoe fotoana tsy hahafahatsika milomano noho ny atsika. Dia izay zany a fahazaholan'ny reto fotodrafitrasy reto a, engane mba hitoy a ny fitantanana tsara n'izy itony a, ahafahana misitraka an'izay hoe milomilomano roambe folo volana amin'ny roambe folo volana zay. Mandravarava ny malagasy eo amin'ny taranja Tsipikanety be, tafita amin'ny dingana manasa-dalana avokoa ny malagasy eo amin'ny fananana rehetra ety amin'ny knapsa ety ivodivorona, eo amin'ny tetateta, ny triplety, ny doublety ary ny mixte. Ilay zavatra nataony androany zany mbola
tapy tsara no anatoriky polo dia efa tafavoaka premier qualifié izay efa bavy androany hiatrika ny quart de finale premier ny tombonkevo anay izany izay teny vavy samby namanana Ny fananana amin'ny akapobeny manahoana maivanao antsika ve tsika ve tena hoe mafy amin'le tipo kanety be raha de lalaony nosy ny resa tsy de hoe mafy loatra ny atifisena moa tsy azo ambaimbadina ihany koa fa amin'ny akapobeany aloha manatombontsika malagasy amin'ny tanàna tsipo kanety be ho avintsika mety aidory tipo kanety be Raha tsy misy ny fivana dia orombaha antsika ny mitany volamena sivy izay etivana hoy ny talet teknika nasionaly. Raha mahakasika antsika malagasy a ny homme performance aloha zany a dia mbola tafakatra tamin'ny ekipa malagasy tsy mbola nisy nisy zany fa tafakatra demi finale tamin'ny amin'ny preuve anakevatra izay vita ny nanomboana anazy ny tetateta dia ny doublette mixte dia doublette simple dia androany a triplety samy tafakatra ka demi finale daholo ny ekipa antsika manahoana no avintsika amin'ny metaidor anatin'ny tsipo kanety be a azotsika zato isanjato ve amin'ireo kategoria efatra ireo ia raha ny fanantenana aloha de hoe azotsika zato isanjato le izy fa iaraha malala moa ny kanety boribory tsy fantatra zay fifadiany fa raha amin'ny zavatra natao de tokony tsy miala amintsika reo medainaky sivy hoe zay efa nampanantenaymilalao zay izy amin'ireo nosy raha vavy a ny atao hoe mifanahatsahana amintsika na mety hoe mboatahorantsika ao anatin'n'ilay izy ia amin'izay moa raha malala fa voatra ny kalitaon'ny zoera fa ny nosy la reunion zany hita hoe tsaratsara dia manaraka ny morisiana ireo ihany mety hoe mety iady amintsika fany akoatran'izay mety Ny nosy la reunion no mifanantsahana amintsika raha eo amin'ny afo teny kinika ao amin'ity taranja tsipo kanety be ity. Katoka atotondry dimy rahalahy no niatrika ny andro voalohany teo amin'ny fifanitsanana ho an'n'ity taranja ity raha ho an'ny lalaon'ny nosy. Ny roa amin'ireo no tafita hiatrika ny famaranana iadiny medaly volamena telo kosa dia nihintsana teo amin'izay dingany manasa-dalana izay teo amin'ny latsaky ny 4:50 kilao ary dia i Marco Jerome no tafita voalohany hiatrika ny lalao famaranana rehefa nandresenisa ny Frontin QL Mauritian dia raha antsika amin'ny sarity dia mifionana teo amin'ny lalao manasa-dalana izay nikatroany Marco Jerome manao akanjo manga amin'ny sary sy Frontin QL Mauritian tompo teo amin'ny alava sy ny akingana i Marco Jerome mpilalao malagasy tamin'n'ity lalao manasa-dalana ity nambarany Marco Jerome fa dia tombony ho azy nefa fetrehany matetika ny lalaon'ny nosy izay efa nandropahany ny medaly volamena tamin'ny tany Maurice tamin'ny taona 1950 sy 2000 maro mafy maraka moaraka n'le zakanao satria vraiment combat zany tsy maintsy karaha nyfoany so agnatin'ny journée de match zany kovolanao combat kany tsy maintsy somary reradreraka kely satria fo manokatra an'le souffle am'le combat ina ny tena hitanao hoe tombony kely hoanao zany tam'le fionana tam'le androany tombony zany ny expérience tena hitako e satria zegny hoe zanaka mahita zany fa ny expérience zany mbola tsy mitovy satria fa maro miadinatrehany amin'ny asa international zany bofe zegny ny agnatin'ny minute sy ny chrono am'le match hiatrika ny finale anao manahoana ny medaidoro amin'izay amizao aloha be mipanantenana satria efa titre monga amizao efa sapin titre tamin'le 2019 ary le mitagna anazy mihitsy mitsy agnano faran'zay vita moa zegny atao aminio
Tafita iatrika ny lalaofamarana ihany koa ho an'ny sokajin-daza latsaky ny 28 kilao i Alain Randrianarivony eo amin'ny taranja atotondry ity. Ny atrika ny lalao manazadalana ihany koa saingy iresy avokoa ireo mpiatroka telo mirahalahy izay nahitana ny Rakotombanga asitraka izay iresin'ilay Maurisiana Tsiambeny Ven teo amin'ny sokajin-daza latsaky ny 75 kilao. Mbola resy ihany koa teo amin'ny lalao manazadalana i Velomar Piona Jose latsaky ny 75 kilao resin'ilay Siseloa Saina Boniface. Teo amin'ny 75 kilao dia mbola niondrika nanoloana ny zareo Maurisiana ihany koa Erika Tovonombena eo amin'izay sokajin-daza izay. Talata 25 ny volana aogostra izao no tanterahana avokoa ny lalao famarana rehetra ho an'ny ity taranja atotondry ity. Androany dia mbola misy ny lalao manazadalana izay nandraisan'ny Madagasikara anjara. Ny androany marina fa risy moa zany ny par ekipa lehilahy tamin'ny demi-finale fanena tamin'ny Maurisiana moa niady dia niady tokoa ilay izy fa risy moa zany dia zay risy moa amin'ny demi-finale zany dia tonga dia mahazo médaille de bronze moa zany neny ankizy lahy par ekipa moa natao nanomboka tamin'ny sabotsy hatramin'ny rapitso dia neny par ekipa vehivavy dia miady deuxième place izy rapitso engany moa zay ny irariana mba resy ry zareo a fa raha sendra resy tapoka dia mahazo médaille de bronze ihany koa zany a ny lekizy vavy a rapitso zay moa zany ny vokatra. Ny tena marina dia tena mahafaly dia mahafaly tokoa zany mahazo médaille de bronze zany amin'ny par ekipa ny badminton tena ambony dia ambony tokoa ny ahavo teknika sy ny fahaizan'ireo mpilalao rehetra zay tonga teto. Tsy teny afa tsy ny Maurisiana zay misy numéro 1 eto Afrika ao anatin'ny ekipany a Maldivianna zay tena mpilalao badminton ataoko hoe hatrany ekibon-dreniny mihitsy angambany satria tena mahay zany Seychelois zany zany renione zany tena nahay a fa mbola tafavoaka ihany tsika amin'ny maha troisième place azy moa zany tena ho an'ny fédération a ho an'ny mpikarakara aminay izy moa dia hoe efa tena tsara zany tafiditra fahatelo aty amin'ny oseanina indianina zany raha taranja badminton. Nihoatrany tamin'ny jeu de cible 10e édition nanahoana ny tsara be zany tena ny tsara nazahoana médaille farany tamin'ny badminton dia tamin'ny 1993 telopolo taona no nahazo médaille farany zay zany tenenina teo hoe fa tena misy fivoarana ilay izy a marina zany fa nahazo kosa izy a stage a efa bolana tany Chine ny ankizy le expert sinoa dia mbola tonga misy koa aty a mbola mampitohy mitombo manohy moa zany a ny zavatra efa natao zay zany dia efa fientina ke fifaliana lehibe mihitsy a fa hita ny fihazahan'ireo ankizy fédération manao zay tratry ny heriny ihany a fa fihazahan'ireo mpilalao mihitsy ny tena lehibe indrinany zany a zany hoe hiaro a ny voninahim-pireneny zany. Mandray ny fifaninanana rehetra amin'ny taranja badminton sy ny tenis ambony latabatra ny Forelo Expo Tanjombato ao anatin'ny lalao nosy. Ity toerana ity izay tanitanina na tsy miankina vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarsan. Raha ny fandraisan'ireo etsikarabaritra samihafa no nafantarana ny Forelo Expo Tanjombato dia tamin'ity lalao ny nosy andehan'ny 28 ity kosa dia niova endrika ny eto mampiatrano ny fifaninanana amin'ny taranja badminton sy ny tenisy ambony latabatra ny Forelo Expo Tanjombato ary nambara ny mpitantan'izany fa nisy ny fanamboarana izay tsy maintsy natao mialohan'ny lalao. Faly izay atao amin'ny asoady Forelo Expo nandray ny disiplina badminton sy tenis de table amin'ity andian'ny fa raika ambin'ny folo ny jeu des îles ity tanterahana eto Madagasikara. Azo lazaina fa nizotra tsara ny lalao rehetrarehetra
tsapa hoe mafy ny fikarakarana tsy mora ary tena ny azakazaka be mihitsiny nanomboka tamin'ny faran'ny herinandro no nandraisana an'iny jeuiny ny fahimbina ny rehetra ary niaraka ny asa teto daholy a na ry zareo tao amin'ny ministère en sport na comité en jeu a na izay koa izay nameny toerana fa nita aloha dia ny firaisakina amin'ny samy malagasy a mba tsy hitsangamenatra ny firenentsika izay fatadaza amin'ny fahaizana mandray vahiny. Mirefy roa arivo sy iray alina metatra torajo ny Forelo Expo Tanjombato ary nozaraina roa ny toerana ary afaka mandray miaraka lalao samihafa eo amin'ny taranja badminton sy ny tenisy ambony latabatra. Dia iny vaovao iny ihany koa mety ko mametraka ny veloma amin'izao alina izao ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.